azony mamparatao ny manendry Prime Ministre amin'isany solombavambahoaka azony hatreto hoy ny mpahalalana no mpikambana ao amin'ny sefafi Saondra Rabenarivo raha nanontaniana momba ny andininy fa 450 ao amin'ny lalam-pandrenana ny filohan'ny Repoblika sy ny Prime Ministre ary ny lehiben'ny mpanohitra ny tompon'ny fahefana eto Madagasikara araka ny fanazavany. Niakatra ho 5.9 isanjato ny vidim-pianana tamin'ny taona 13 sy 2000. Anton'izany ny fitongana ny fahefan'ny vidiny malagasy. 7.3 miliara ny fantiantoka, mpandrara 500 ny voaroba, asa 3 mahery no very, ireo nitatotra navoaka ny fikambanan'ireo voaroba ny taona 2020. 5 taona aty-aoriana, mbola tsy hita hatreto ny fanampiana avy amin'ny fanjakana. Efa nitondra andraray eo anivon'ny fitsarana kosa ireo mpandrara vahiny. Ary farany, 20 janoary, andro iraisam-pirenena ho an'ny fietsika fanehoana fitiavana na ny kalin, vitsy-pahalala eto amintsika ity fankalazana hafakely ity rehefa nisy efa ho 17 taona izay. Ny andindinina ary arahinao ato anatin'ny fampalam-baovao. Ankafaliana indray no iarabananao tompokilasy tompovavy amin'ity hariva ity tonga ao anatin'ny fotoanan'ny fampalalam-baovao any Ekôly TV sy ny Ekôly FM enao amin'izao fotoana izao manasanao mpanajana ihany koa anaraka izany hatramin'ny farany. Vaovao makasika ny lafin'ny politika vetrano hoetsika hanomboana ny fotoana hatreto dia misy 5.50 ireo filoham-panjakana sy ireo solitena fantatra fa ho avy eto Madagasikara anatrika ny fianianana ataon'ny filohan'ny pirenena ery Rajoanaromampianina. Ny asabotsy ho avy izao moa no etsy amin'ny kianja ben'ny Mahamasina no anaovana izay manoloana ny vahoaka malagasy aoriana ny famindram-pahefana izay tanterahina ny zoma ho avy izao. Fanadidina ary. Tsy mbola nisy aloha hatreto ny fanamafisana avy amin'ny firenena matanjaka amin'ny atongavana izy ireo hanatrika ny fianianana ny filoha vaovao ny Madagasikara izay ataony asabotsy ho avy izao. Saika ireo firenena afrikanina anatin'ny SADC sy ny Troika miampy an'ireo nosy manodidina antsika no efa nanamafy ny vahatongavany. Ohatra amin'izany ny filoha namibiana Ifinkeponier Pouamba, ny ministra frantsay misahana ny francophonie Yamina Abengongi raha ny fanazavana avy etsy amboditsirohitra dia mbola tsy saina namafy ny fahatongavana ireo filoham-pirenena Europeanina izy ireo. Misy filoham-panjakana izay ho avy amin'io asabotsy io. Mbola tsy tena fantara ilay satria miandry zany ny valiteny rehetra avy any. Misy maromaro izy aloha ny hoe mety efa ho tonga aloha tsy fantara moa fa za tsy samy teny hoe firy na firy fa dia misy maromaro ihany nasainy zany indrindra moa zany ny homme SADC, ny homme commission de l'océan Indien, dia ireo organisation internationale koa zany ohatran'ny hoe ny Union africaine, Union européenne sy ny Nations Unies mihitsy zany. Raha ny fanazavana azo hatrany dia efa mandeha ny fanasana ho an'ireo filohan'androm-panjakana sy ireo olo-manan-kaja hanatrika ny lanonana. Anisan'ny voasa ihany koa ny kandidam-pifaninana nandritra ny fihodinana voaloha sy faharoa. Ho an'ny avy amin'ny mpanohitra kosa dia fanadefasana fanasana ny Dr Jean-Louis Robinson sy Ramatoa Laura Valmanana. Nanamarika ny mpanolotsainy Andra Joel fa tsy anisan'ny voasa kosa ny filoha teo aloha Marc Valmanana. Dia tsy fantatra eo aloha na ho avy izy na tsy. Zay tsy fantatra. Mety eo anatin'ny invité izy? Tsy eo anatin'ny invité aloha izy. Sako milaza an'izany. Fa ny vady ny invité. Candidat présidentiel rehetra invité daholo. Zay no misy. Mikasika ny andron'ny zoma izay natanterana ny fifamindram-pahefana dia mbola tsy misy aloha hatreto ny fanomanana matipaika. Ny andro fantatra dia eny Avoloha no anaovana ny lanonana. Nisy ny fivorian'androany tetsy amin'ny birao ampiasana ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana nametrana ny paikady rehetra nandritra ireo lanonana rososina goavana ireo. Tazana tamin'izany moa ny tale ny arifentry ny fiadidin'ny tetezamita ny ministry ny atitany ny filoha Rajoanaromampianina ary ny avy eo anivy ny mpitandron'ny filaminana. Fa mbola mitana ny sainy maro ihany koa amin'izao fotoana izao ny makasika izay mety hanendry ny Prime Ministre indrindra eo anivon'ny parlemanta izany. Tsy azony mamparatao ary ny manendry Prime Ministre amin'isan'ny solo-mavombahoaka izay azony aloha hatreto hoy ny mpahalalana sady mpikambana ao amin'ny sefafi Saondra Rabenarivo raha nanontaniana momba ny andininy fa 450 ao anatin'ny lalam-pandrenana. Mizara telo mazava ho azy ihany koa hatreto ny fahefana ankehitriny raha ho an'ny Madagasikara manokana no resahana araka ny fanazavana hatrany. Tsy misy manery ny siny ny fiaraha-mitantana ao amin'ny gouvernemanta ary tsy isy ihany koa ny fivondrona ary tsy maintsy isy ihany koa ny fivondronana any amin'ny parlemanta. Fanadidina makasika izay ihany no arahantsika.
Taoriny ny vokatra vonjomaika navoaka ny senita momba ny fifidianana solomavambahoaka ny rairain'ny mapara fa izy ireo no hanolotra ny anaran'ny Prime Ministre. Tsy mitombina izany hoy ny mpahalalana Saondra Rabenarivo. Ny atoko izay manana 51% na ny vondrona izay manana 51% na mahery no manendry ny Prime Ministre. Ka misy tady anao fetsifetsy amin'izao fotoana izao dia hiteny hoe izay manana maro anisandrindra zany izay manana 10 na 90 dia afaka manendry ny Prime Ministre. Tena tsy mety mihitsy zany amin'ny système parlementaire satria nahoana? Satria ny Prime Ministre sy ny gouvernemanta eto Madagasikara no mbola manao ny volavolan-dalàna dia rehefa ho présentena any amin'ny parlement le izy dia ilainy le raiky amin'ny 70 isanjato ifidy an'iny lalàna an'iny raha zany dia tsy mandeha ny eto an-tany zany, tsy mandeha ny tsy tafavoaka ny lalàna, tsy tafavoaka ny décret sy ny ohatran'izany. Tsy maintsy isy ihany koa ny fivondronana na ny fanambarana hery eny amin'ny parlemanta tsy mbola lalàna na didim-panjakana akory ilay hoe tsy mahazo mandray anjara amin'ny fanendrena ny anaran'ny Prime Ministre ny tsy miankana raha ny fanazavany. Raha makany amin'ny primature nareo dia tsisy décret momba n'iny zavatra iny fa communication iny karazana interprétation fomba fijery zareo azy. Ary mivoaka tamin'ny 7 novembre le izy angambany efa saika nanomboka raha tsy efa nanomboka ny campagne législative tamin'izay fotoana izay taraiky be mihitsy zany dia manana des avantages zany ny indépendance ny ohatran'izany izay tsy afaka nilazany Denis Elo hoe za miaraka amin'ny anana na miaraka amin'ny anana. Fa indrindra tsy misy système parlementaire eto tany hoe tsy mahazo mivondrona aoriana fifidianana. Zany natonga ny ohatra hoe tany Allemagne Angela Merkel ray volana tao aoriana ny fifidianana izy vao nanana gouvernement satria ny système parlementaire dia manery ny eo fitondrana hitady coalition, hitady fiaraha-miasa amin'ny olo-kafa fa tsy izy rery no manditsy manapaka zany fa tsy maintsy izy mampiditra olo-kafa ao anatin'ny coalition, tsy maintsy misy ouverture, tsy maintsy misy rassemblement. Tsy misy afaka manery ny fitohizan'ny fiaraha-mitantana ao anatin'ny gouvernemanta vaovao ijoro eo ihany koa hoy ity mpahalalana ity. Miendrika telo lehibe ankehitriny ny endriky ny fahefana ka zava-baovao tokony omena lanja manomboka izao ny satan'ny filohan'ny mpanohitra voalazan'ny lalam-panorenana. Telo zao ny tena hoe fitondrana eto Madagasikara dia ny filohan'ny République, ny Prime Ministre sy ny gouvernemanta ary ny chef de l'opposition. Ary manana statut de chef d'institution ny chef de l'opposition ary indroa isan-taona izy ato anatin'ity lalam-panorenana ity no manao débat miaraka amin'ny Prime Ministre. Izy zany no mitondra ny feon'ireo izay tsy manaiky ny majorité izay misy eo amin'ny fitondrana. Anatin'ny constitution ny chef de l'opposition dia omena vola sy fahefana ahafahany manao ny asany. Afaka izy zany manana budget de recherche izy, manana secrétariat, manana sécurité, manana trano, manana automobile, zany rehetrarehetra zany ahafahany miasa miaraka amina équipe zany manao ny asan'ny opposition. Fa io zany zava-baovao eto Madagasikara nampidirina tamin'ny lalam-panorenana tamin'ny 13 tena voalohany zany ity zay vao nisy teto Madagasikara, tokony ararotiny izy io. Isan'ny miombon-kevitra amin'ireo mihevitra fa fotoana tokony ahafahana mametraka fiangana vaovao amin'ny fomba fanaovana politika eto Madagasikara izao kimbondalana misy ny firenena izao ity mpahalalana ity. Afa miparitaka amin'ny alalan'ny SMS kosa amin'izao fotoana izao nanomboka omaly fa hiverina eto Madagasikara ny filoha teo aloha Marka Ravalomanana. Tsy fantatra mazava ny fiaviany reto SMS reto ary nanamafy ny avy amin'ny ankolafy Ravalomanana fa mbola tsy naharay tatitra mikasika izany ny avy amin'ny HVM na ny hery vaovao ny Madagasikara kosa indray dia mbola tsy manao laharam-pahamehana ny fidiny ty filoha mpanorona ny orinasa Tiko ity. Fanampanazavana sy fanadidina miaraka amin'izay ary. Omaly tolakandro ny sesy ny fandraisana SMS milaza ny fahatongavan'ny filoha teo aloha eto Madagasikara. Maro ny mponina teto an-drenivohitra no naharay ity sy maiso ity avokoa. Rehefa nantsona nefa ireo numéro mandefa ny SMS dia tsy misy ny mandray izany. Atreto dia mifanjoy amin'ny fotoana ny tanterana ny lanoana goavana sy manantantara eto amin'ny firenena izany. Ho an'ny ankolafy Ravalomanana dia tetika hoentina anakorontanana saim-bahoaka ny zava-misy. Hatramin'izao aloha dia tsy nahazo an'izay vaovao zao zahay. Miresaka tamin'ny filoha Ravalomanana voatsasakatiny zao tsy misy an'izay koa avy any aminy. Ka tsy fantatro hoe iza manaparitaka azy fa nakorontanana ve sa mbola fitadiavana endrika ilazana fa miady hiverina foana izy. Tsara marihana fa filaminana ny tadiavina
ary raha misy ny zavatra zany dia tsy maintsy atao ampilaminana ary tsy maintsy atao fantatra ny daholo be fa tsy tonga antsokosokona tampotampoka toy zany. Efa mahazatra antsika eto amin'ity tany sy firenena ity manao an'ity tsao lafy ity ny vahoaka malagasy tokony ho tony ary tokony hametraka foana ny finoana hatramin'ny farany fa marina fa zay dia tsy miova fa ny apody an'Andriamantora Valomanana ny tanjona voalohany indrindra ao anatin'ny tondrozotro zany. Mahalona izay tranga izay dia nanambara ny mpisolovava ny filoham-pirenena Journal Mampianina fa hatreto dia mbola tsy nisy ny resaka ny fanaovana mikasika ny fodiany ny filoha teo aloha Marc Valomanana. Inona moa ny resaka hoe tenenana hoe fanarana na tsy fanarany tsika nge mitoy zany le processus rehetrarehetra dia ny malagasy 22 millions de malagasy no zavatra tena important amin'izao fotoana izao. Ny toyany dia hitatsika araka ny fizotrany raharaha ara-sosialy ara-politika. Hitatsika eo ny toyany manaraka. Mijanona ho fandemetsana sy fanakorontanana saim-bahoaka ny tranga tahaka izao. Ny fitondrana misy ankehitriny izay mbola tsy manana heritreritra ampody Valomanana Marc. Mety anoho 5 taona ny fijanonany atsy Afrika Atsimo mihitsy aza ity vadin'Ramatola Laura Valomanana ity raha ny zava-misy. Lazava ny fanehoan-kevitry ny filohan'ny pirenena Journal Mampianina tamin'ny afrique.com tsy lahara-pahamehana aminy fampodiana Valomanana. Na dia voalaza ny tondrozotra aza fa afaka averina eto Madagasikara izy aoriana ny fifidianana. Fa tsy misy intsony kosa ny tokony olana amin'ny famerenana ireo fanampiana avy any ivelany sy ny fiara-miasa amin'ny mpiara-miombonantoka hoy ny masovony France François Goldblatt. Manamarina izany ny fiazakazahany ireo firenena maro ny arahaba sy nankatoy ny fifidianana izay natao farany teo. Tokony masonina ny fametrahana fanjakana matanjaka izay tsy nisy teto nandritra ny apolitoarany maro hoy ity masovo ity. Fanampanazavana ary. Beaucoup de responsables étrangers seront présents samedi prochain lors de l'investiture du nouveau président. Et donc le cadre... Tokony andraikitra vahiny maro no anatrika ny fiainana filoha vaovao amin'ny sabotsy izao. Mizotra antsakany sy andavany zavatra rehetra. Efa manomboka mivay ireo olana fototra momba Madagasikara. Il faut que les choses se mettent en place avec un gouvernement... Manomboka amin'ny herinandro ambony io, tsy maintsy hanomboka andeha ny zavatra rehetra. Miaraka amin'ny gouvernement izay ahitana tokony andraikitra tapa-kevitra fa androso. Nous sommes nombreux à être prêts à augmenter, renouveler notre appui à Madagascar. Afaka ametraka fifampiresahana amin'ireo mpiara-miombonantoka vahiny ary izahay dia maro ny vonona ifanimetanana amin'izany. Irarena ihany koa ho fitondram-panjakana matanjaka, ijoro mahitsy, mahay ary mirindra no avy eo. Tranga izay tsy nisy teto Madagasikara tao anatin'ny taona vitsivitsy, tato anatin'ny 40 taona mihitsy aza. Il y a quelques années, quelques décennies, et qui malheureusement souvent ont été perdus de vue. Vaovao mahakasika ny fifandraisana eo amin'izay lafiny raisam-pirenena izay dia malagasy 12 ateratany vahiny sivy no tsy afaka niditra teto Madagasikara ny taona 13 sy 14. Maro ny tranga moa izay mety hatonga ny olona iray tsy tafiditra amin'ny firenena izay ivantanany. Isan'ny malaza ny mpanakanto malagasy iray izay tafiditra tatsy Frantsa sy ny raharaha ny nidonia. Nilaza ny heviny momba izany ny masovony ny Frantsa. Fanampanazavana trany. Teratany Frantsesy Ghanéenne, Afrikana Tatsimo ary Slovaky misy 7 no tsy navelan'ny polisy ny sistany malagasy niditra teto Madagasikara nandritra ny taona 13 sy 14. Maro ny anton'izany ary saika olana teo amin'ny antota taratasy no nandrarana azy ireo. Misy kosa nefa ny teratany malagasy 12 avy any Dubai, Maurice, Paris ary Chine sy La Réunion no tsy afaka niditra teto ivato. Ny firenena tsirairay dia manana ny fiandrianana ary masy mandity izy ao amin'ny firenena. Ka na ohatra ary ny maso voaly le firenena manome fahazon-dalana na visa hidira ny teratany anankiray any amin'ny firenena izay niaviny dia manam-pahefana tanteraka ny tompona ndraiky mpanjakana eo amin'ny vavahadin'ilay firenena mandray fanapahan-kevitra mifanohitra nomeny le maso ivo raha ohatra ka hitany ao anatin'ny fitsiriana izay ataony na koa fahatsapahany fa misy zavatra tsy tomombana loatra na mampiaia azy dia azo ny tompona ndraikitry ny firenena eo amin'ny seranam-piaramanidina io na eny amin'ny seranatsa. Araka izany dia mety ny iray amin'ireo fepetra ireo no tsy nahafahan'ny mpanakanto malagasy nalaza iray niditra tany Frantsa sy ireo malagasy manodidina ny 20 voasakana tsy afaka niditra tany Eropa tamin'ny taona lasa iny. Isan'ny sakana ihany koa nefa amin'ny resaka tota taratasy ary mety noho ny antony maro samihafa ny tranga tahaka izao nazo any nidony farany teo izay niteraka resabe teo tandrenivohitra noho ny tsy fahafahan'ny voaka tany ivelany.
manoloana izany mazava ny mahasoivo frantsay manana olana amin'ny fanjakana frantsay ny Union ka tsy navoaka ny visa na dia manana zopirenena française ity farany. La personne dont vous me parlez a été identifiée comme ayant été, s'étant trouvée en situation irrégulière en France. L'application de la loi lui a été faite. La loi, c'est qu'il n'y a pas de visa pour des personnes qui se sont trouvées en situation irrégulière. Elle peut, et cela lui a été dit à plusieurs reprises par le consul général en personne, il y a des recours, notamment auprès de la commission de recours contre les refus de visa. Donc elle n'est pas dépourvue de moyens de recours. Mais en ce qui nous concerne, nous sommes là pour appliquer les lois et règlements français. Ireo malagasy sy tafiditra avy any ivelany no isan'ny malaza fa nisy malagasy 70 ihany koa no voaroka avy any Frantsa ka nampidina teto. Isika teto Madagasikara kosa teratany vahiny 70 no tsy maintsy naterana naverina tany amin'ny taniny tamin'ny taona 2014. Atatitra kosa mahakasika ny takaitra navelany ilay rivo-doza tela hoe teto Madagasikara dia maro zany ireo takaitra navelany ity rivo-doza ity teto amintsika tamin'ireo faritra maro manerana ny nosy 5 no maty 7,7 no trabona 7,7 no tsy manan-kelofa na raha ny tatitry ny BNGRC na ny Bureau National izay misahana ny loza voajanahary. Trano misa 420 no rava, 200 ireo ravatafo ary 25 ireo trano izay tondra-drano. Sekoly misa 2 no simba ary iray ihany koa no tondra-drano. Akoatra ireo rava-drano misa 9 potika ary tanimbary mirefy 2 hektara dia rava ny fandalovany Deloy avokoa. Araka ny tatitra navoaka ny BNGRC izay atrano moa dia maro ny fahavoazana nateraky ny rivo-doza izay miaraka amin'ny andehan-drahona mafana sy mangatsiaka na ny zone de convergence intertropicale hatramin'ny 11 ny volana janoary teo. Faritra 9 teto amin'ny nosy ary anovo mafy tamin'ny fandalovany dia ny distrikany Morombe Toliara voalohany, distrikany Maintrano, distrikany Mitsinjo ary ny distrikany Soalala. Afa makasika ny vaovao ny toe-karena kosa indray dia 5,9 ny fiakaran'ny vidim-piainana ho an'ny taona 13,4 raha oharina amin'ny taona 12,4. Tsy niova ny tarehimarika roa taona nifanisy izay nandritra ny 2 volana farany tamin'ny taona 13,4. Fianarantsoa sy Antananarivo nahitana fisondrotana midangana izay mahatratra hatrany amin'ny 100. Araka ny fanadihadiana moa nataon'ny sapanara-panjakana amin'ny sahana ny totanisa ny volana Desambra taona 12,4 ka hatramin'ny taona 13,4 dia toy izao ny fiakaran'ny vidim-piainana nisy teto Madagasikara. Vinavina ho an'ity taona ity ny fiakaran'ny vidim-piainana itombo isa ray ho amin'ity volana janoary ity, aotra faingo 7 kosa izany ho an'ny volana febroary ary ena aotra faingo 7 ho amin'ny volana marsa. Iverenantsika ny Tsiprian'izay ao anatin'ny fampahalalam-baovao rahampitso. Anizatsika ny fampahalalam-baovao dia mikasika hatrany izay lafy ny toe-karena izay tafiakatra hatrany amin'ny 7,30 mirary ariary ny fantiantoka ireo mpivarotra sy mpandraharaha voaroba tamin'ny 19 ny volana janoary 7,2. Tsy mbola tafaverina amin'ny CAP-arena avokoa ny 10,100 n'ireo mpandraharaha ireo 5 taona ty aoriana. Mbola tsy nahita ambaliny anefa hatramin'izao ny fitarainana sy ny fangatahana fanonerana maro nalefa teny anivo ny fitondram-panjakana. Fanadihadiana ny Zora Kotondrina. Eo amin'ny 5,700 eo nisan'ireo mpandraharaha voaroba tamin'ny taona 7,2 iny. Asa 3,000 mahery teo eo no very ary vitsy tamin'ireo mpandraharaha sisa no tafaverina miasa ankehitriny. Na dia nisy aza ny fampanantenana nataon'ny fitondram-panjakana dia tsy mbola nahita ambaliny izany ankehitriny. Efa nisy ny fananganana ny fikambanan'ireo voaroba tamin'ny taona 7,2 ny maromarina kokoa ny 20 ny volana janoary izay vondrona ny mpandraharaha miisa 5,200. Antota taratasy maro no efa nalefa teny amin'ny ambaratongam-panjakana momba ny fangataham-panonerana ireo entana simba. Dia efa nisy fikarakarana taratasy BDB sy fiorana BDB nefa natao zany tamin'ny 2011-2012. Total ny fananana rava tao anatin'le izy ho anatin'ny fikambanana misy anay 39 milliards d'ariary teo eo ny totalin'izay fananana rava zay. 5 taona ty aoriana tsy adinon'ireo mpandraharaha iny tranginy. Mpandraharaha madinika 300 eo no tsy mbola tafaverina ankehitriny. Vaovao avokoa ny akamaroany ireo mivarotra amin'ny itony tranombarotra itony amin'izao fotoana raha ny fanazavana azo. Ny ankabeazan'ny volan'ireo mpandraharaha dia tafiditra anatin'ny entana daholo rehefa volana janoary. Anatina hoe anokatra taona vaovao zany ny orinasa dia iny angamba ny fotoana anaovana approvisionnement iatrehana ny taona.
dikan'izay zany tena goavana dia goavana tokoa ny perte tao anaty. Fantatra ihany koa taorian'ny voka-pifidianana filoham-pirenena farany teo efa nitondra ny fangatahana ontra ihany koa ireo orinasa frantsay lehibe mpivarotra voaroba tamin'ireny fotoana ireny. Ho an'ny orinasa vahiny roa etsy Akorondrano ohatra izay voaroba tamin'ny fotoana iny dia mitentana $70 Amerikanina ny fantantoka izy ireo. Amin'ny alalan'ny sapana ray raisam-pirenena misana ny disadisa momba ny fampiasam-bola na ny sirdia izy ireo ankehitriny no mezaka mitady ny rariny. Afahany votra ny andritran'ny fionan'ny mpandraraha eo amin'ny sehatra tsy miankina sy ireo mpianatra eo anivon'ny sekoly ambony Omaly tetsy amin'ny FM Manalakely any fanarenana ny Madagasikara ara-toekarena. Naraina ady-hevitra miaraka amin'ireo mpiantsehatra eo amin'ny tontolon'ny toe-karena ary naraisan'ny mazovao frantsay François Goldblatt anjara manokana izany. Raha nitovy ny laharana tamin'ny Korea Atsimo, Bangladesh, Vietnam tamin'ny taona 1990 isika dia efa lasa lavitra ireo firenena ireo mihoatra ny Madagasikara. Fanampanazavana ary. Miditra amin'izay ilay volonté hoe finiavana volonté politique indrindrindrindra hoe tianay androso Madagasikara afaka 20 taona tsika tokony mihoatra ny ohatra hoe Maurice. Ahoana ny atongavantsika amin'izay miara-miasa daholo na sehatra tsy miankina ny mpampianatra ny mpanao politika ny olona tsotra manao izay atonga an'ilay izy satria tsy tonga fotsiny fa asa ilay izy ezaka atao mila ampianarina ny ankizy mila mianatra teknolojia mila formation hoan'ny olona any amin'ny natorinasa sansisa ny andraikitsy ny mpandraraha dia ny mijery hoe ahoana ny fomba ahafahana mampitatra ny ambandain'ny asany izany hoe manao mampitombo fipetrabolany sy mampiporoborobony orinasa izay indraketana fa misy andraikitra lehibe ny fanjakana koa satria ny fanjakana no manao ny tontolon'ny fandrarahana ka raha ohatra ka tsy tontolon'ny fandrarahana mifanaraka amin'ny izay mety ampandroson'ny orinasa dia tsy mety ilay izy. Vaovao mahakasika ny lafin'ny fampianarana sy ny lafin'ny sosialy dia potika amin'ny ampahany betsaka ny Université any Mahajanga ary ahina ho taona fotsy ity taom-pianarana ity ory avy amin'ny fikambanany ny zanak'Boeny. Na dia milamindamin-dratsy aza ny any an-toerana ankehitriny dia te hianatra ary sy mankasitraka ny fampiatona ny fampianarana ny 5,700 ny mpianatra izay mianatra amin'ireo rantsa-piofanana andoavam-bola. Tsapa ihany koa moa fa misy ny fivoizana resaka adipoko lalina amin'ity université ity. Fanampanazavana sy fanadidina mahakasika izay. Fahasimbana Tsiroamatany no nitranga tao amin'ny Université ny Mahajanga hoy ny fikambanan'ny zanak'Boeny taorian'ny fihetsiketsehany mpianatra farany teo ireny. Raha ny Université ny Mahajanga no jerena tamin'ireny fandalovan'ny fandrobana izay noapampana tao amin'ny université, ireo fitaovana maro be amin'ireo izay fileranisy dia nipotehana. Ny laboratoire izay hita ao amin'ny université dia potika, mbany ireo izay kojakoja madinidinika ary na dia ny trano izay honenan'ny mpianatra aza mbola nipotehana. Solosaina maherin'ny 70 no very, laboratoire mitetina 400 tapitrisa sy 2 miliara no simba. Tsy nazahoana taremarika ambomba izany kosa ny ministera ny fampianarana ambaratonga ambony ary nanome antoka fa tsy maintsy miverina ny fampianarana afaka iray volana. Tsy vahaolana nefa ny fampiatona ny filohan'ny université Rabesazafera Antoine raha ny fanazavan'izy ireo tsy nenona ny maronisa na tamin'ireo mpianatra te hianatra na tamin'ny mpandrarahany université. 25% ny mpianatra ny université ny Mahajanga no manao grève, 75% te hianatra ary tagnatin'izay raha tonga daty le 6 décembre dia ireo 25% reo no nanday vato mitoraka mpianatra izay mianatra tao. Dia tagnatin'izay nisy ray aman-dreny tokoroa koa, misy ray aman-dreny izay mpandrisika n'ireo zaza reo mba hisarombany izay seziny Zafera Antoine zay, misy ray aman-dreny nietrehitra hoe tsy maintsy ataontsika zay fomba ilaminany ity grève ity mba tsy hisiany any blanche agnatin'ny université ny Mahajanga. Dia raha tonga tagny nefa ministra tsy ny consulteny mihitsy ireo andian'olona izay tsy mitia fisian'ny grève na fahapotena tagnatin'ny université ny Mahajanga fa avy hatrany izy dia nanatona ireo mpianatra mpanao grève 25%, nanatona izy ireo ray aman-dreny mpandrisika mpianatra mpanao grève dia namoaka fanapahan-kevitra. Misy vaovao tsy tian'ny fanjakana ho fatabahoaka momba ny Université ny Mahajanga ary izany no isan'ny antony ilazan'izy ireo fa misy loko politika ny fampiatona ny filohan'ny Université ny Mahajanga hoy ireto avy amin'ny zanak'Boeny ireto. Nampitary anazy ireo ihany koa ny ambarany fa lakilosy tokana eno amin'ny hainao manjery mpanjakana. Raha tonga teto zay zavatra mampalahelo, tena mampalahelo
nandia zahay tamin'ny ainao manjery mpanjakana haneho hevitra anay efa misy noty mipetraka ao amin'ny aina manjery mpanjakana TVM resaiko eto mivola hoe raha misy olo tonga eto ka manohitra fanapahan-kevitra ny ministra amin'ny fampianara amin'ny fampiantona danjy dia tsy mahazo miditra amin'ity TVM ity tsy azonareo raisina. Amin'ny 17 janoary anoany no tokony hiverina amin'ny laona ny fampianarana ao Mahajanga. Mbola fanambogoavana miandry amin'izany ny famerenana indray ny asy ny filan-kevim-pilaminana ao amin'ny université. Taoriny namerenan'ny fanjakana tsotra izao andreo mpianatra 14 voaroka noho ny fandratrana mpiambina sy ny fiazonana fitaovam-piadiana ankoatra ireo fitaovana very sy ny efitrano fianarana simba. Afatanora maherin'ny iray alina kosa no andrasana mandritra ireo 2 andro natokana ho an'ny fampihofanana ny asa any Indien ny 15 atao hoe tsy amin'ny lapan'ny kolotsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina any 4 sy ny 15 ny volana janoary ho avy izao. Ny tontolon'ny teknolojia sy ny informatika ary ny fandrarana ara-barotra no tena mahaliana ireo tanora ankehitriny. Omena vahana kokoa ny seha-piarina mandritra ireo andro ireo. Miara-miasa amin'ny ministeran'ny tanora sy ny alavolo moa ny mpikarakara amin'ity hetsika ity mba hanamorana ny fidiran'ireo tanora eo amin'ny sehatry ny asa. Fanampanazavana. Ny sehatra asa zany eo amin'ny ataontsika eo amin'ny 5 ny secteur d'activité hisy eo. Fa ny tena betsaka eo zany raha ohatra ka jerentsika ilay izy dia amin'ny sehatry ny informatika. Ao ny sehatra commercial, commerce zany, secteur commerce. Rehetra zany dia mahazo ny anjara brikiny daholo. Raha atao ny bilan manomboka tamin'ny andiany voalohany ka hatramin'ny fahaefatra dia eo amin'ny 570 1075 zany no efa nahitasy. Zany hoe manana contrat. Dia 3,300 ny tolotrasany nomena tamin'izay. Dia niatsasak'izay zany no nahitasy. Iarahantsika malala moa zany fa lahara-paмен'ny fanjakana amin'izao fotoana izao ny fampimboana ny asa ho an'ny tanora. Dia zany indrindra ny tena nanoananay ato amin'ny ministère tanora sy ny alavoly an'izao hetsika karakaray ny cabinet de recrutement MRH izao. Dia miezaka koa zany zay amin'ny fiara-miasa miaraka amin'izareo indrindra moa zany amin'ilay tolotr'asa mba ametraka tanora maro mba fahitana asa zany. Afa eo amin'ny trangam-piarahamonina kosa dia fiara roa ny fandona tetsy Mahamasina eo arivo eo tamin'ny 4 ora sy sasany ora moa izay firavan'ny mpianatra. Mpianatra ny ampita tamin'ny lalan'ny mpandeha tongotra no antony nijanonana ity fiara kombo ity ary ny dona avy aoriana ny fiara tsy mataho-dalana izay nandeha mafy ka tsy tafajanona intsony. Tsy nisy ny ainana fohy fa tao aorian'ilay fiara kombo va kosa aloha potika. Raha ny fanazavana moa dia nisy teny an-toerana dia fifanaran'ny rotota fotsiny no andaminana ny loza. Mbola tsy tonga teny an-toerana hitandrina ny filaminana miandraikitra ny fifamovoizana hatramin'ny fotoana izay nialany ny mpanao gazety teny an-toerana. Afa andro lasa-pirenena ho an'ny fifamihana andro any na ny kalay moa zany amin'ny teny vahiny fanehoana fitiavana amin'ny alalan'ny fihetsika ny andro androany. Kolotsaina australiana vofanehoana ny fitiavana ary révérend Kevin Jaborne avy atsy Amerika no nanaparitaka sy nisafidy ny andro ny faraka amin'ny 20 ny volana janoary ankalazaina izany. Mbola vitsy ny malagasy no mahalala ny fisiny ny fankalazana io. Fanadadiny Nandriana Johnson. Eo amin'ny zanaka sy ny ray aman-dreny, eo amin'ny tanora sy ny ray aman-dreny, eo amin'ny tanora samy tanora no isehon'ny fanaovana kalany. Efa tafiditra ao anatin'ny fahazaran'ny malagasy ny fanehoana fitiavana amin'ny alalan'ny fihetsika. Aty andrenivohitra matetika amin'ny tena mpanao ity fihetsika ity. Samy manana ny fomba hanehoana izay fihetsika izay ny tsirairay. Filana, ilain'ny vatan'olombelona ny kalay, ilazana sy hanamariana ny fisiana ao anatina fiarahamonina. Fantatra hoe andro iraisam-pirenena ho an'ny kalay andro tsy fantatro. Dia ohatrany ahoana tena ilainao ve ny kalay ho anao manokana? Ilay. Fotoana ohatrany ahoana ny tena ilaivanao anazy? Eny ilaina ny kalay mba conforter fa misy peine de cœur ny sasany. Ohatranao zao tena ilainao ny kalay? Mety ilaina ihany indray. Dia ohatrany ahoana ny tena hanaovanao an'ilay kalay sy olona tena hoe famille amiko na olona miaraka. Za aloha raha ohatra hoe miaraka amin'ny sipako dia hitako hoe preuve d'amour anankiray koa zany zay fa tsy voatery hoe miteny sy ohatrohatr'izay zany. Ho anao zany tena ilainao ny kalay? Rehefa misy problème aloha dia ohatrany hoe io manala azy vetivety. Tsy ny mifamihana ihany no antsoina hoe kalay fa ny zavatra rehetra atao amin'ny alalan'ny fihetsika ao amin'ny fitiavana. Tsy maintsy misy fifandraisan'ny vatana izay faneho-pitiavana izay. Le kalay misy hoe resaka hoe famihana fa misy ihany koa forme misy bikany hafa toy ny zavatra fa ahitana azy.
ohatra hoe any amin'ny toilettage zao raha zany nijerevana dia efa ny karazana câlin zay ohatra olona mamboatra volo amboarin'ny olona anankiray a dia zay câlin tedavina ary efa tsy hita matetika dia any amin'ny mpanao volo any amin'ny ino ty manao maquillage mbany an'ireny no manao azy dia reny a miéquilibren'le olona rehetrrehetra satria rehefa matsapa ny tena hoe voasafosafo ny lohany dia calme izy ary rehefa calme izy a dia zay ny câlin tedavina any amin'le toilettage ny ahitana be lehibe tokoa amin'le hoe câlin zay ohatra anankiray massage reny de forme de câlin fa le izy câlin tena resantsika angambana dia ohatra hoe le câlin mpivady nefa zany a karazany be lehibe mihitsy rehefa tsy manazo an'le câlin zany le olona dia ohatran'ny matsiaro ny tenany ohatran'ny nerveux ohatran'ny hoe tsisy tia ako ny olona tena je suis dressé zay le hoe matsapa tena hoe ohatran'ny adino zay dia ohatran'ny misy souffrance interne zany eo aminy dia mijaly izy ho an'ny ankizy manokana ilaina amin'ny fitomboan'ny ankizy ny fanaovana io fihetsika io misy fiatraikany amin'ny fitomboany ao anatin'ny lalana mahitsy izany ary atsarovany tena fa manana ny lanjany izy eo anivon'ny fianakaviany sy ny fiarahamonina misy azy any aoriana ilainy la ve ny câlin indrindra omeny mamanareo anao rehefa ohatrotry ny ahoana ny tena ilainao le izy ary malahelo izy dia ohatry ny ahoana le fihetsika fanambitambazany any la rehefa manome câlin ohatry ny ahoana le ataony safosafo aiza ny safosafony amin'ny loha on a besoin de 7 minutes par jour de câlin. Bon, en moyenne, mais c'est pourquoi les enfants ont besoin de voir ça aussi, voir ses parents. Leurs parents, oui, les parents, ils s'aiment. Ces gens de me rassurer, de m'amener équilibre psychologique, on est qui ces avatars, comme ton bouche. C'est une ça, j'ai besoin de câlin. Mais je me tenais à me dire, il me dit, vous n'êtes qui? Ary rehefa mahazo zay câlin safosafo zay izy a dia milamina ary tena mipetraka tsara mihitsy ny olodehibe ihany koa mitovy amin'ireny ankizy ireny satria matetika mbola ankizy ohatrany hoe prolongina ihany le mahazaza azy ka rehefa ataon'ilay olona anankiray an'izay izy nireny mais j'ai besoin de câlin maman dia ataon'ireny dia iny izy milamina ihany koa dia ohatra zay indraindray ohatrany hoe moi je vais te faire câlin misy mandany izy za te hainao câlin amin'ny olona be dia be na efa nahita ankizy ohatra zay dia atovy izy anontany izy izy nirainy hoe raha mety le olona dia ataony câlin izay sady en même temps manome plaisir ao amin'ny tenany no ihany koa manome plaisir ao an'le olona naovany câlin tsy mijanona amin'ny samy olombelona ihany fanaovana ity fihetsika ity fa tonga hatramin'ny fanaovana câlin biby koa fanombohana ny fetin'ny mpifankatina ny Saint Valentin andro isam-pirenena ho an'ny fanaovana ity fomba ity fomba niraisin'ny malagasy tamin'ny vahiny tsy fomba malagasy no maneho fitiavana amin'ny alalan'ny fihetsika talohan'ny sy nyity fomba mampanao ity teto Madagasikara na dia efa niainana hatramin'izay azy ny fifankatiavana. Tsy nisy moa ny fanamariana manokana androany noho ny andro irasam-pirenena izay vitsy pahalala raha teo eto amintsika. Andro irasam-pirenena ho an'ny fihetsika fanehoana fitiavana na ny câlin ankalazaina isaky ny faraka amin'ny 20 ny volana janoary maneran-tany androany. Indindiny avy hatrany ary. Tsy ny foronina vao androany fa fanisatra amin'izay ny andro irasam-pirenena ho an'ny câlin. 17 taona izay no nankalazaina isaky ny 1 janoary ity andro irasam-pirenena ho an'ny fihetsika fanehoana fitiavana ity na ny antsoina hoe Free Hug Day ity. Révérend américain iray no namorona azy ity ny taona 1927 ary ny dikany dia mba hizarana fitiavana ho an'ireo rehetra akaikin'ny fo, ny zanaka, ray aman-dreny, ny iray-tapo sy ireo mpiray vodi-rindrina. Taty aoriana nanazava ireo manam-pahaizana fa ilaina ny fanaovana câlin ary misy fiantraikany lehibe eo amin'ny fahasalamandra olombelona izany raha tsy ilaza afa-tsy ny hoe mampiaina ny tosidra ny fisakambinana olona akaiky iray. Ireo manam-pahaizana aza milaza fa tokony hifanoroka imbalo isan'andro ireo mpifankatia tsara ho azy ireo izany sy ny fahasalamany. Firenena maro maneran-tany no mankalaza ity fety ity: France, États-Unis, Russie, Grande-Bretagne sy ny maro hafa. Tsy ao anatin'ny kolontsainy malagasy ny fanaovana câlin na izany aza tsy manakana ny malagasy tsy haneho fitiavana manodidina azy izany indrindra ho an'izay manaraka ny rivotra mitsoka avy any ivelany.
dia ny andro iraisam-pirenena miavaka iny ko tompokilasy tompovavy no etsika maranana ny fampalalam-bavao amin'ny ity ariva ity isorana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany dia mametraka ny veloma mandrapitafa mandrapeona ho amin'ny rahampitso indray